mpianatra, manana fanirinana fikasana no fianarana any Etazonia ve ianao? Na manana havana na zanaka na namana manana an'izany fikasana izany? Mety efa ianao hoe afaka manampy ny Education USA, fa inona moa ny fanampiana azy ny omena? Mety manome vatsim-pianarana ve ny Education USA sa manome torolalana na torohevitra ny amin'ny fanomezana fianarana any? Raha manome torolalana indray dia aiza nefa no ahitana an'izany? Iza no atonina? Inona avy ny hetsika karakarainy ny Education USA? Ahoana ny hahafahany manampy anao anatin'izay fikasana nanako any fianarana any Etazonia izany? Izany fanontaniana rehetra izany sy izay hafa rehetra koa mety mbola nananao momba ny Education USA sy ny hetsika karakarainy sy ny maizy azy no resantsika ao anatin'ny tafatafa mivantana amin'ity volana Febroary ity. Dia arao ny tafatafa mivantana eto amin'ny Facebook, ao amin'ny page Facebook Education USA sy page Facebook US Embassy Madagascar, fa amin'izay indray ny fotoanantsika. Mandrapitafa tompo!